Zay dia eto aloha dia mbola manamafy ny fifaliana amintsika malagasy, ny fiarabana sy rehetrehetra, ny ekipa sy ny mpanohana, ny fitondram-panjakana sy izay rehetra manohana bary azy, zany hoe isika malagasy rehetra mihitsy no arabaina amin'izany. Mbola andeha lavidavitra kokoa ve ny fandritsika? Dia zay hoe hoentina mody aty Madagasikara ny amboara dia ny zariana, satria raha hoe manao kajy ara matematika moa de raha ny Kamerona resy ny Nigeria resintsika, zany hoe efa avolenta be tsika, efa mendrika an'izany tsika, fa de ny baolina moa boribory, fa de ny hiraritsika de ny azona fandresena any amin'ny baolina kitra, ary zay fandresena zay de iombonina sy ifalia malagasy setra mampiombona mampiray amankahery. Ka de ny zava-dehibe ihany koa ngambe de hoe ny isaorana ny ekipany Barea da amin'ny alalan'ny fanatanjahantena ihany koa zany a, de zay le hoe mba nahalalan'izao tontolo izao any Madagasikara koa ny zavatra vita amin'ny Barea. Beta be ny olona hoe zay ke tsy mahafantatra an'izany, tsy manala malagasy fa zao vao fantatra izy Madagasikara ny toerana misy anazy a, mety misy akony tsara eo amin'ny fifandraisana sy ny zay le hoe fahalalan'ny olo zay a, ary koa indrindra eo amin'ny ara-toekarerana ny fifandraisana ny fivamesivesena amin'ny olona rehetra eto ambonin'ny tany a, hoe ainareo le avy any Madagasikara le Barea le malagasy, efa zava-dehibe zany. Fa ho antsika ato anatiny koa ny fandresena ohatr'izay a, de hoe hahitanataratra hoe haitsika malagasy eto mbola afaka miombom-po, zay ny tena zava-dehibe a. Manana herim-po tsika, manana fiombonam-po a, manana ihany koa le ampom-pom-pirenena. Ka zay le firaisan-kina sy fifaliana fiarahamentana aty amin'ny sehatry ny atao hoe kolotoraly ny baolina kitra izay a, de mbola misy sehatra maromaro iainan'ny vahoaka malagasy, hoe ny any amin'ny resaka politika tokony afaka miara-mientana ohatra zany, tsy miompo ohatra zany, any amin'ny resaka toekarena miara-mientana ohatra zany koa, zany hoe iny azo entina ay mbola misy mbola fanantenana lehibe na ara amin'ny sosialy ara-tantara, hoay ve tsika afaka miombona dia misy fanantenana lehibe hafa ihany koa hoentina anatsarahana ny fiainantsika malagasy a, avy amin'izany hoe fanatanjahantena zany mba hoentina amin'ny sehatra rehetra. Dia mandeha ny baolina alefa Barea hatramin'ny farany a, dia mitoy ihany koa ny fiainan'ny firenena malagasy a, fa betabe ny zavatra mbola ilaina hoe zay fampandrosoana eto amin'ny fiainantsika, mba fantatry ny olona amin'ny lafindretitsika hoe fantany amin'ny baolina kitra, fantany fiavanana sy ny fifankatiavantsika, fantany toerana misy antsika hoe tsara dia tsara Madagasikara, fantany koa hoe mandroso amin'izay Madagasikara.